Ratina handrosy Madagasikara dia ny famitana ireo lalana manerana ny distrika 700 ny mahamaika hoy ny kandida larina 40 Dadafara na randriamampionina Joseph Martin miampy ny ady atao amin'ny asan-dahalo ary ny fitaovam-piadiana miparitaka. Tiany tao ambanin-javatra ny resaka sosialy raha nitafa mivantana tamin'ireo vahoaka teto Fianarantsoa ny tenany. Ao anatin'ny dimy taona isika dia tokony hitovy amin'ny Frantsa, tokony asotovivavy, tokony ho vita aby ny lalana makany saka saveka lalao masobe sy ny sisa. Ao anatin'ny dimy taona tokony hisy jiro elektrisite sandahalo tsekesika tsony zany tokony asotovivavy. Nahafantarany zavatra maro na ministra azy teo aloha ka ho mora hoy izy ny hanatanterana izany ao anatin'ny fitondrana dimy taona satria misy ny hoentomanana.